Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alarobia 8 jolay 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 9 jolay 2026 amin'ny 6 ora maraina. Tombahana hahatratra 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora ny fitsokan-drivotra any amin'ny tapany atsimo morontsiraka atsimo andrefana, ny eo anelanelan'ny tanjona Bombaomby sy Toamasina ary ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Anio talata 7 jolay 2026 hatramin'ny rahampitso alarobia 8 jolay 2026 maraina ho an'ny morontsiraka rehetra voakasika. Mahazo fampitandremana miloko mena ny any Ampanihy hatrany amin'ny tanjona Vohimena, tanjona Baombaomby hatrany Toamasina ary Mahajanga hatrany Analalava. Etsy andanin'izany, tombanana hery amin'ny ankapobeny ranomasina any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tombanana didina ny 2.5 hatramin'ny 3 metatra ny haavon'ny onja eo anelanelan'i Vohemar sy Farafangana, hahatratra 3.5 metatra indraindray eo anelanelan'i Vohemar sy ny tanjona Bombaomby. Anio talata 7 jolay 2026 hatramin'ny rahampitso alarobia 8 jolay 2026 ny eo anelanelan'ny tanjona Bombaomby sy Mahanoro ary anio talata 7 jolay 2026 alina hatramin'ny rahampitso alarobia 8 jolay 2026 vao maraina ny eo anelanelan'i Mahanoro sy Farafangana. Mihatra ny fampitandremana miloko mena manomboka any amin'ny tanjona Bombaomby hatrany Farafangana. Entanina izany ny rehetra mba hanaraka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bombaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 3 hatramin'ny 3,5 metatra noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tombanana hihena 2,5 metatra kosa izany any amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjona Angotsy hatramin'ny Manoro. Hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray amin'ny tapany avaratra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Tombanana hihena 20 kilometatra isan'ora amin'ny faran'ny fe-potoana. Hahery amin'ny ankapobeny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tombanana hihena miandalana kosa izany any amin'ny faran'ny fe-potoana. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsinanana avaratsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora amin'ny fizarana voalohany amin'ny fe-potoana. Anjozabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra any avaratr'i Farafangana amin'ny fiandohan'ny fe-potoana noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Fa hihena 2 metatra izany manomboka ny atoandro. Hanodidina ny 2 metatra kosa ny any an-kafa. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny alina. Anjozabe ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana kosa ny atoandro ka ho 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo ny rivotra ny alina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 2 metatra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Fa hihena 1,5 metatra hatramin'ny 1 metatra izany manomboka ny atoandro. Tanjona Ankaboatra any amin'ny tanjona Vilanandro. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina sy ny alina ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora manakaiky an'Analalava. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 40 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora manakaiky ny tanjona Bombaomby sy Analalava amin'ny maraina. Adin'ny mpanonja an'Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 metatra any amin'ny tendrony avaratra. 1,5 hatramin'ny 1 metatra kosa ny any an-kafa.